Salamo faha-31. Ho an'ny mpiventy hira. Salamo nataon'i Davida. Andriamanitro ô, Ianao no ialofako. Aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampiko fiarovana mafy Ianao sy batery fiarovana hamonjena ahy. Fa harambatoko sy batery fiarovana ho ahy Ianao, ary noho ny anaranao no hitondranao sy hitarihanao ahy. Hanafaka ahy amin'ny fandrika harato izay nafeniny hamandrihany ahy Ianao, fa Ianao no fiarovana mafy ho ahy. Eo an-tananao no atolotro ny fanahiko, fa efa nanavotra ahy Ianao, Andriamanitro, Andriamanitry ny fahamarinana. Halako izay mivavaka amin'ny sampy, fa Andriamanitra kosa no itokiako. Hifaly sy ho ravoravo amin'ny famindram-ponao aho, fa nahita ny fahantrako Ianao, ka nahafantatra ny fahorian'ny fanahiko, ary tsy mba nangeja ahy teo an-tanan'ny fahavalo, fa efa nampitoetra ny tongotro eo amin'ny malalaka Ianao. Mamindrà fo amiko, Andriamanitro ô, fa azom-pahoriana aho. Tsy mba nalahelo ny masoko sy ny fanahiko ary ny tenako. Fa lalin'alahelo ny aiko sady lanim-pisentoana ny taonako. Tsy manan-kery aho noho ny heloko, ary efa lany ny taolako. Noho ny ataon'ny fahavaloko rehetra, dia efa tonga fandatsa aho, eny, na dia amin'ny namako azy, sady atahoran'ny olom-pantatro aho. Izay mahita ahy eny ivelany mandositra ahy. Efa adino tahaka ny olona maty izay tsy tsaroana intsony aho, tahaka ny vilany ariana aho. Fa mandre ny endrikendriky ny maro aho, misy fampangorohoroana manodidina, raha miara-mioko hamely ahy izy, ka miray tetika hahafaty ny aiko. Nefa izao matoky Ianao, Andriamanitro ô, hoy izao, Andriamanitro Ianao. Eo an-tananao ny androko. Vonjeo aho tsy ho azon'ny tanan'ny fahavaloko sy izay manenjika ahy. Ampamirapirato amin'ny mpanomponao ny tavanao. Vonjeo amin'ny famindram-ponao aho. Aoka tsy ho menatra aho, Andriamanitro, satria miantso Anao. Fa aoka kosa ho menatra ny ratsy fanahy ka hangina amin'ny fiainan-tsy hita. Aoka hangina ny molotra mandainga, izay miteny sahisahy hanohitra ny marina, amin'ny avonavona sy ny fanamavoana. Akory re ny habean'ny zava-tsoanao voaraikitrao ho an'ny matahotra Anao? Dia izay nataonao teo anatrehan'ny zanak'olombelona no ho an'izany mialoka ho an'izay mialoka aminao. Akory re ny habean'ny zava-tsoanao voaraikitrao ho an'ny matahotra Anao? Dia izay nataonao teo anatrehan'ny zanak'olombelona ho an'izay mialoka aminao. Hanafina azy ao amin'ny fiafenana eo anatrehanao ianao, mba tsy ho tratry ny teti-dratsy ataon'ny olona izy. Hampiery azy ao an-tranonao ianao, mba tsy ho azon'ny lela mifanditra izy. Isaorana anie Andriamanitra, fa nataony mahagaga ny famindram-pony tamiko. tao an-tanàna mimanda, fa hoy izao tamin'ny fahatairako, Voafongotra tsy ho eo imasonao aho, kanjo nihaino ny feon'ny fifonako ihany ianao. raha nitaraina taminao aho. Tiava an'Andriamanitra, ry olony masina rehetra. Miaro ny marina Andriamanitra, ary mamaly dia mamaly ny mpiavonavona Izy. Mahereza, ary aoka hatanjaka ny fonareo, dia ianareo rehetra izay manantena an'Andriamanitra.